Mbola hiara-hivavaka isika. Ry Andriamanitra, Ray, Zanaka, Fanahy Masina, tsy mitsahatra izahay ny misaotra, dera, mankalaza, manome voninahitra ny anaranao indray amin'ity maraina, amin'izao fanompoam-pivavahana, fiderana sy ankalazana ny anaranao. Misaotra tamin'ny famelan-keloka azonay taminao teo rehefa nifona teo anatrehanao izahay. Dia hamaky ny teninao izahay, dia ny Fanahy Masina hitari-dalana ny namanay izay hamaky ny teninao izany. Izay tsirairay avy izay hihaino ny hafatrao ihany koa amin'ny alalan'ny mpanomponao dia ianao nanokatra ny fo ka hahazo tsara izay tianao ambara amin'izany toriteny izany. Dia ny mpanomponao izay nitondra ny hafatrao dia ny Fanahy Masina koa no mba hitari-dalana ka ho tafapaka any amin'ny tsirairay avy ny hafatra tianao ambara amin'ity maraina ity. Dia mbola atolotro anao ihany ny misaotra ny dera amin'ny laza ny voninahitra. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Ny Tenin'Andriamanitra voalahatra ho vakiana araka ny Perikopa, Testamenta Taloha, bokin'ny Samoela Faharoa, Samoela faharoa, toko faha 24, hovakina manomboka amin'ny andininy fahafolo ka hatramin'ny andininy faha-17. Samoela faharoa, toko faha 24, hovakina manomboka amin'ny andininy fahafolo ka hatramin'ny andininy faha-17. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary nieritreritr'i Davida hamely azy rehefa voaisa ny olona. Ka dia hoy Davida tamin'i Jehovah, Efa nanota indrindra taminao aho tamin'izao nataoko izao. Toy indrindra, koa ankehitriny, mifona aminao aho, Jehovah ô, esorina ny heloky ny mpanomponao, fa efa nanao fahadalana lehibe aho. Ary raha nifoha maraina Davida, dia tonga tamin'i Gada mpaminany mpahita Davida ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Mandehana, ka lazao amin'i Davida hoe, 'Izao no lazain'i Jehovah, Zavatra telo no apetrako eto anoloanao, koa fidio izay iray hataoko aminao. Ary Gada nankany amin'i Davida, dia nanambara izany taminy ka nanao hoe, Mosary fito va no tianao ho tonga aminao eto amin'ny taninao? Sa handositra telo volana eo alohan'ny fahavalonao ianao fa henjehiny? Sa areti-mandringana hateloana eto amin'ny taninao? Koa saino sy hevero izay valiny ho entiko miverina any amin'izay naniraka ahy. Dia hoy i Davida tamin'i Gada, Indrisy, tozotra loatra aho! Aleontsika ho azon'ny tanan'i Jehovah, fa lehibe ny famindram-pony, toy izay ho azon'izay tanan'ny olona. Ka dia nasian'i Jehovah areti-mandringana ny Israely nony maraina ka hatramin'ilay fotoana. Ary dia nahafatesana fito alina ny olona, hatramin'i Dana ka hatramin'i Beri-sheba. Ary naniditra ny tanàny tany Jerosalema ilay anjely nandringana ny any. Fa Jehovah nanenina ny amin'ny loza, ka nanao tamin'ilay anjely izay nandringana ny olona hoe, Aoka izay, atsaharo ny tananao ankehitriny. Ary ilay anjelin'i Jehovah dia tonga teo amin'ny famoloan'i Arona Jebosita. Ary nony hitan'i Davida ilay anjely namely ny olona, dia niteny tamin'i Jehovah izy nanao hoe, Indro izao ny efa nanota, ary izao ny efa nanao ratsy, fa ireo ondry ireo kosa, Inona moa no mba nataony? Ho mifona aminao re aho, aoka ny tananao hamely ahy sy ny mpianakavin'ny raiko. Hotohizana ao amin'ny filazantsara araka araka an'i Lioka. Lioka toko faha-15, hovakina manomboka amin'ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-32. Lioka toko faha-15. Hovakina manomboka amin'ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-32. Fa tany an-tsaha ny zanaka ramatoa, ary nony ary nony izy ka nivoaka ny trano, dia nandre zava-maneno. Ary niantso ankizilahy anankiray izy ka nanontany azy izay anton'izany zava-nisy izany. Ary hoy ilay ankizilahy taminy, Tonga ny rahalahinao, ka namono. Fa izy namaly ka natao tamin'ny rainy hoe, Indro izay rehetra izay aho no efa nanompo anao, ka tsy mbola nandika ny didinao na dia indray mandeha akory aza. Nefa izao tsy mbola nomenao na dia zara-kosa aza mba hifaliako amin'ny sakaizako. Fa raha vao tonga kosa io zanakao io, izay efa nandany fanananao tamin'ny vehivavy jamba, dia manoro azy ny zanak'ondrinao ianao. Anteraka amiko ianao eto amin'ny mandrakariva, ary anao avokoa izay rehetra ananako. Mety ny mifaly sy miraviravy, fa ity rahalahinao ity efa maty fa velona indray, ary efa very fa azonao indray. Raha Tompo, isaorantsika Andriamanitra noho ny fitiavany sy ny fitahiany nahazo antsika nanatanteraka ny fanompoana ny sekoly famakian-teny soratra masina teto amin'ny fjkm Ambohimansekoly Malala ary niarahana tao amin'ny fjkm Ankadifotsy tao anatin'ny volana maromaro izay. Ankehitriny dia tonga ny fotoana izay azontsika mioty ny vokatra ka anehoana amintsika fiangonana ny amin'ireo izay olona nanao izany famonjena izany ao anatin'ny sekoly famakian-teny soratra masina ary dia ao anatrehan'izany ihany koa no ahazoantsika miara-miombom-po ao am-panahy mba hamoahana azy ireo amin'ny fomba ofisialy eto anatrehantsika fiangonana. Dia hiatrika izany isika izao ianareo malala. Atolotro ny tompon'andraikitra ny fitenenana izao. Faly mamaky indray ny fitandremana eto Tunisie. Omaly teto Malala izahay avy ao amin'ny fikambanana mpamaky teny Ankatoa Angatahana Sangadrindra ireo izahay ireo. Afaka miteny ao amintsika ato amin'ny vary. Tamin'ny volana jolay 2017 telo izahay. Nanao antso antso mafy aho tato amin'ny fitandremana hoe, Nosokafana ny sekoly famakiana soratra masina. Nisy maromaro resy lahatra nisy ny Tompo dia tafaroso soamantsara ao anatin'izay fiofanana izay. Volana marsa isika izao, 9 volana ny niofananay tao anatin'izay. Nandritra ny toriteny dia notenenin'izy teo hoe inona ilay teny-javatra. Voaray anareo ve? Voaray ve? Mba teneno e! Any ambony zao tsy maheno inona mihitsy an! Mandra-piato, tandremo ny famakian-teny. Ilay tapany ahy ihany no tazomintsika fa tsy lava loatra ilay izy. Mandra-piato, tandremo ny famakian-teny. Dia faly aho miarahaba ny ireo mpamaky teny rehetra izany avy amin'ny famakiana ny Sekoly Famakiana ny Soratra Masina nahatontosa izay fiofanana izay. Mafimafy ny ady natrehanay tao an! Mila finiavana mafy an! Vao tokoa izany an! Kanefa ny Tompo rehefa maniraka dia ataovy vonona foana ny olona. Zay an! Rehefa maniraka anao Izy an, dia amboarina ianao, amboarina tsara mihitsy ianao, dia vonona hiatrika ny ady. Ady ataon'i Goliata. Davida kely, angamba izy eo amin'ny 17 taona, 16 taona angamba izy, dia Goliata raha kely be. Dia mpilitra kely teny aminy ary vato dimy tao anatin'ilay izy. Izay no nilazan'i Davida. Tany Korea. Toy izay koa ny niatrehana ny asa teto. Betsaka ny tsy maintsy fiafiana natao tao anatin'izay. Nataha ireo fianakaviana rehetra izany na teo anivon'ny mpiara-manompo dia tsy maintsy natao izay mba hahatontosan'izao asa izao ho voninahitr'Andriamanitra. Koa ankehitriny ary dia hiantso ireo nahavita fiofanana rehetra ao anivon'ny sekoly izahay. Koa miantso anao ary aho, Ramatoa Rahelinoro Haingo Elizabeth, Andriamatoa Rakotoniaina Hajanirina, Ramatoa Rasoarimanana Jacqueline, Ramatoa Rabearivony Norosoa Angeline ary Ramatoa Andriamahazonoro Rajaoson Tiana. Koa dia ampifaliana ry havana no hanolorana azy ireo ny mari-pankasitrahana nahavitana izany fiofanana izany ary indrindra koa ny akanjo fanompoana hoentin'izy ireo hiatrika izany asa izany. Ny akanjo fanompoana dia omen'ny ray aman-dreny mpitandrina ary mari-pankasitrahana ny avy aminay Ankadifotsy. Hoy ny Tompo aminareo, Ankehitriny. Aoka ary ny tenin'i Kristy ho ela betsaka ao aminareo, amin'ny fahendrena rehetra, ny fampianarana, ny fananarana, ny salamo sy ny fihirana ary ny hiram-panahy, hira ny fahasoavana ao am-ponareo ho an'Andriamanitra. Ankehitriny ary dia mandehana ianareo mandra-piavin'ny Tompo, tandremo ny famakian-teny. Eo an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra ary ambara fa dia mpamaky teny ianareo eto amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara. Dia fanohizana izay fiarahabana izay dia raha toa efa hivahan'ny fiangonana ireo ny asa dia fifaliana ho anay. solon'ny fikamban'ny mpamaky teny aho, tena ny manolotra anareo aho ny teny Tompo ho entinareo miatrika izany asa izany. Teny Tompo tsy mahay mahazaka antsika fa ilay baiboly alitara, izany hoe litera vaventy ao anatiny, moramora hamakiana tsara ny soratra masina mba vakiteny marina, vakiteny miaina. Ka atolotra anareo aho amin'ny anaran'ny Tompo izany aho. Dia hamaranana azy an, dia manao fanentanana, manao fanentanana aminareo izay an, 9 volana androany izay tsy nitenenanay teto an, dia manao fanentanana indray izahay hoe hisokatra raha ho anareo resy lahatra, iza zao mba resy lahatra aminareo hoe mba tsy miaritra tsara zao, mahazo akanjo tsara tarehy an, mahazo mari-pankasitrahana, Nahazo cours de diction a! Dia vonona tsara hiatrika izany famakian-teny izany. Dia misokatra famakiana ny sekoly indray ho an'ny andiany manaraka ary izy ireo dia efa nampifaninay afaka mampiofana anareo tsara hatrany ary izay dia mbola eo hatrany manampy amin'ny mpiara-miasa isan-tsokajiny. Ary Ary ny fotoana ihany koa somary mitodika eo amin'ireo mpitandrina, mitodika amin'ny voam-piangonana, mitodika amin'ny hevi-draharaha, mba mangataka izahay ny ananan'izy ireo anjara famoron-teny mandritra ny fanompoam-pivavahana na dia alahady iray ihany aza ao anatin'ny volana. Miankina amin'izay fandaminanareo fa mba ahafahan'izy ireo mampihatra izay efa tompony ary mampiroborobo hatrany ny asan'ny Tompo. Misaotra tompoko. Ny famakian-teny, ny fampianarana, ny fampianarana. Ry havana malala ao Tompo, ijoro eto ny tenako ankehitriny, hitondra ny teny fisaorana avy amin'ireto namako ireto. Tsy ny haitraika na ny dikako, na ny avo feo natao hiantso, na ny main-tarika natao hitondra fitenenana, fa vanona ao ambalim-parihy, jerena to amiko, raha mitondra atao kely fotsiny. Tsy ny malady havanana sy noretina sy tsara fefy, fa teny natao naliery tamin'ireto namako ireto ny antony ijoroako eto. Teny nomena no tompoko ka mahasolana, fa raha tsy nomena mahajono. Koa manao azafady noho izany ny tenako satria mijoro manoloana eto ireo ray aman-dreny sy vava-mandeha ny tompon'ny teny. Mitodika aminao ray aman-dreny mpitandrina. Misaotra indrindra anareo mivady tamin'ny fitroana am-bavaka anay, tamin'ny fanampiana anay tamin'ny zavatra maro isan-karazany, ny indrindra tamin'ny fisaorana tamin'ny fitafiana izay natonina ny androany. Ianao raha tonga teo aminareo izahay, nandoa-baravarana, tsy nisalasala nareo fa nandray anay Kristy. Manana ray aman-dreny tokoa izay tompoko, manana anareo mivady, ka ny teninay ry tompoko dia mbola averina ianareo mivady, toerana fanapahana eto amin'ny tenin'ny fiangonana antsika amin'ny tempoly malala. Ary amin'ny zava-mahasotra ianareo mivady, ary ny zanakareo dia ho tonga amin'ny tanjona izay irin'ny tsirairay ary ny miandry no tafita soa amin'ny fianarana izay ataony.